Salama daholo, azafady fa azavaina aminareo le zavatra misy a. En fait ny bakely zany mihinana sakafo maraina any Madagasikara de nisy vadina gendarme mividy mividy mofo a de tsy nomeny le mpivarotra satria zay ny efa consigne nalefa zany hoe zay mividy zavatra mivatsy vadina gendarme de aza omena n'inon'inona. De tezitra le ramatoa de niantso ny vadiny de tonga ny gendarme nandrahona an'le le namanay nivarotra de tsy maintsy tsy maintsy nisy fifandonana kely fa le bandy kely iny manao hoe alao alao hilamina aloha sao tsy non zay zay fa salama daholo a. Maraina moa zany ty ny andro a, indroa maraina zay fa de za aloha zany hoe de tsy miandry an'isany intsony aho hoe hiandry an'isany tonga maraina eto hoe haka anay a. Atao kidnapping de tena ao anatin'ny jet privé a de hanao ino ty opération Andraladily ty opération quatre tsy fantatro zay fa zao aza miteniteny foana rehefa tsisy koi an za raha miteny amin'lisany hoe petahako lisany de petahako lisany tsy misy vavolombelona fa anontanio iny Rajoelina Rajoelina anontanina zay fa bon ho antsika vahoaka mitohy zany ny tolona. Tsara aloha rehefa tsy mijanona le tolona fa mitohy fa le izy fotsiny hoe mitohy hatraiza zay zany ny fanontaniana. Efa nandrasantsika hatry ny ela ty le ty fidinana an-dalambe ty a, efa dimy andro izy zao, azo raisina hoe alefa par étape, on est d'accord, Rajoelina Etsy andaniny manao ny cirque-ny, limoger ministre dia maka ny fon'ny vahoaka, hoe maka ny sentiment ny vahoaka hoe ekena miaika fa misy diso an, marina fa misy tsy vita, misy tsy mety an, fa miantso anareo zany an, andao araka hiaraka hiasa alefaso ny CV. Ny grave dia zao, ny grave dia zao. Tsy haiko na ho voafandrika ankoatra ny rehefa nahazo vola sy nahazo quatre quatre. Ny voafandrika moa izany dia lasa lasa misadasada sisa hum lasa lasa mamerina fotsiny sisa hoe ah tandremo le zo fototra tompony toa tsy mety fa le le zo fototra aleo hilamina lasa ohatran'izany le dialogue amin'izao fotoana izao. Atsaharo le violence a, reo zao nivory ny tao amin'ny parlemanta sa tao amin'iny iny Siteny iny, Siteny niteny hoe mba manontany le mpanao gazety inona zany no tapaka, tsy kivendrana fotsiny Siteny hoe aa tsy nisy zavatra tapaka aloha e, hitanareo amin'izany inona zany no tena adin'ny leroa hoe ahoana, ny artiste mirotsaka, tena faran'izay milay io, tena efa miangavy ny artiste zany a, mandralika sisa no tsy atao. Fa non, raha tohizana le izy a, mila tohizana tena hoe mihamafy. Azonareo? Ny tsy fangatahana intsony hoe ny jiro sy rano, tsy any intsony, fa ny fanesorana an'i Rajoelina mihitsy. Midina an-dalambe tsika, ataoko hoe midina an-dalambe tsika, mila fanamboarana le organisation. Zay. Fa tsy mandehandeha fotsiny aho dia mihorakoraka fotsiny aho comme ça. Ny teneniko ny hevitro an. Efa lasa moa zany ny hevitra moa zany efa efa nisy nataony efa nisy nampitaiko tany ihany an, misy en détail kely nalefako tany. Ny plan ao anatin'io fihetsiketsehana io. Fa Tsika no mandrevy, mandrevy tsika hoe tokony hanao ohatran'i Bangladesh, tokony hanao ohatran'i Nepal. Ireny zany tena ny hoe nirevirirevintsika. Fa jereo fa ireny an, ireny hetsika ireny amin'ny direction ny lalana anankiray ihany no nipotran'ilay vahoaka. Fa tsy hoe ery a, nisy avy any amin'ny la gauche a, misy avy any amin'ny droite a, misy avy ary ambony, misy avy ary ambany. Ohatran'ny eo amintsika hoe misy avy any Ambondrona, dia misy avy any amin'ny soixante sept a, misy avy any Imerintsiatosika, misy avy any mizarazara. Fa io mila mihaona amin'ny toerana anankiray a, dia miara-miainga amin'ny toerana anankiray. Tokony ho vitantsika izany raha ohatra ka Imerintsiatosika mahavita 30 kilomètre mandeha tongotra. Tokony ho vitantsika ny mi-organiser ny hoe miala amin'ny toerana anankiray, mivory amin'ny toerana iray tsika dia miala amin'ny toerana iray. Mahamafy mahamafy an'izay an. Ry zareo ireo, maka sary ry zareo ireo, azonareo. Maka sary toerana ambony ry zareo an, fa io raha vao hitany fotsiny hoe vakivaky le fahatongavana dia hain-dry zareo mi-maitriser an'io, hainy ny mi-maitriser anareo. Fa rehefa miaraka rodobe io an, hoe tonga dia laharam-be, tsy ho voasakana mihitsy. Na hanatevina ny barazy ara tsy ho voasakana mihitsy raha vahoaka maro be zany. D'accord aho mikiakiaka mandeha ny feo eny an-dalana ekena mihitsy fa mba mila bruit hafa, mila sifflet, mila hazo mikapoka misy hazo anankiroa mifampikapoka, mila mila vy mikorintsana, zay. Fa ny feo sy ny horakoraka hoe io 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 anay lany io tsy ampy zany. Tsy hoe manaketraka an'le kotrana manaketrana an'le ady ady a non, anisan'ny investir atao be koa tsika fa tsy adino tsy adino mihitsy ny ny nitolona ny mpitolona hatramin'izay tsy adino ary tsy namela ny afo ho faty mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao ny génération boomers ny génération X Y. Mbola eo ry zareo ireo hatramin'izao. Sao dia mandray an-tendrony tsika hoe tolona vaovao mihitsy ity Gen Z ity. Mila mitambatra dia mila miaraka daholo, mila solidarité totale mihitsy io. Tonga amin'izay fotoana izay tsika izany amin'izao fotoana izao. I Rajoelina efa faible Rajoelina, efa mipasaka ny gouvernemanta. Info omeko anareo fotsiny a, miala efa miaika, miala efa mi-salut, fa ilay vendran-dahy ty a, ilay badolahy ty no miziriziry, io moa zany efa toetrany an, fa ny zava-misy a, efa hita daholo ny faille an-jareo aloha zany zao, de izay no ilazako anareo tsika hoe, zay no ilazaiko antsika hoe, dieny mbola mafana tsika, de mbola aty amintsika ny mason'izao tontolo izao a, de veleso. Fa ireo mason'izao tontolo izao tsy hijery ela be ireo. Ary rehefa hitantsika hoe tsy mihetsika akory le mponina dia avelany eo a, dia ho avy amin'izay ho avy amin'izay le mpanaraotra ny fetsifetsy rehetra. Efa manome ny feo ny Union Europeana, efa manome ny feo ny Union Africaine, efa manome ny feo ny Vatican, mihetsehetsika. Ny hetsika androany zao an, misy ny chance hoe tafaly Rajoelina, hoe tafaly eo Rajoelina. Raha izay plan androany izay, raha arahana. Sinon tena teneniko tena mitsotra aminareo an, tsy voaendakitsika hatramin'ny talata io an, tsy voaendaka intsony. Tsy tafala intsony io. Satria lasa faible, efa mitady efa efa tonga amin'izay ilay mpitady vola, efa mitady amin'izay ilay mitady place an. dia maty ho azy io, tonga amin'izay ny mpanatitra CV. Raha vao tsy voaendakitsika amin'ny herin'ny vahoaka io dia ho avy daholo ireo lazaiko anareo ireo mpanarona sy mitady place sy mitady vola ireo. Fa averiko hoe raha ohatra tsika miara miainga miara miainga amin'ny toerana iray, ireo maka sary, hitany avy ery ambony ery fotsiny an, hitany tsika hoe manatona, manatona rodobe. Manatona an'le barrage mipasaka ireo. Sakany aloha tsika à distance, sakany à distance amin'ny lacrymogène, amin'ny grenade blanc. Le fipoahan'le grenade mantsy no mampatahotra ny olona. Ny lacrymogène ankoatran'ireny hoe citron sy ny sira sy ny namany ireny an, mila mitondra lamba lena, lamba lena, lamba ngezangeza, zay no zay no nampiasainay taty an, drap, drap lena. Vao mitontona le lacrymogène dia tonga dia saromana an'le drap lena. Gaz kely fotsiny mivoaka amin'iny. Na izy ary tonga dia dakana fotsiny mankany anaty dalle le le lacrymogène. Zay. Ary rehefa maha maitriser an'le maha maitriser an'le lacrymogène dia mandroso fa tsy mihemotra, tsy miparitaka mihemotra. Vao voasarona na vao maitriser ny lacrymogène dia mihemotra. Ary misy amin'izay moment an, alefa ny sifflet, alefa ny bruit dia miaraka amin'ny hazakazaka mandroso. Fa tena teneniko anareo fa lasa ireo gendarme ireo. Tsisy hijanona eo zany. Zay. Tsy misy barrage, tsy misy barrage hoe fampiresahana de hoe vaky ny barrage. Non. Raha ohatra ianao mifampiresaka hoe vaky ny barrage, non, na, na, navela hiditra ianao zany fa tsy hoe ny anao no namaky ny barrage, navela hiditra. Fa ny barrage vaky a, de gendarmerie, gendarme mitsoaka, barrage mitsoaka. Ary izay no tena tokony mission voalohany. Gendarme mitsoaka fa io raha vao mitsoaka io avy hatrany dia miantso ny état major. Ny état major manaraka an'io zavatra io. Tonga io dia miantso avy hatrany amin'ny téléphone, maka an-dRajoelina, c'est fini, démission démission ianao président. Zay. Fa raha azontsika ny kianja, tandremo tsara, raha misy ny podium, raha misy ny mandray fitenenana, ka raha misy olona mandray fitenenana nefa tsy revon'ny vahoaka, dia mba mahasahy tsika miteny hoe tsy izy io, esory. Tsy mila. Fa tsy variana mino bobara fotsiny eo. Rehefa tsy tian'ny vahoaka izay olona mijoro ao dia tonga dia miteny avy hatrany hoe non. Izay ry zareo fa dia ny stratégie matotra atao a, miaraka amin'ny fahasahiana. Izay aty amin'ny diaspora miaraka aminareo amin'ny diaspora zany a, ho an'ilay manifestation rahampitso eo amin'ny la république dia mitongava tsika manohana an'ireo mpiray tanindrazana amintsika any Madagasikara. Mi-participer amin'io tolona io tsika. Ny concentration antsika miaraka force invisible. Tongava maneho hevitra, tongava lazao ny hevitrao. Hum. Asiantsika ny ambiance kely ohatran'ny ohatran'ny ataon-dry zareo any Madagasikara hitanareo le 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 milahatra dia misy olona tena hoe manome sakafo an'ilay olona milahatra. Asiantsika an'izay koa ny aty amintsika zany dia mba ohatra hoe ohatra zao za ohatra hoe hitondra siramamy amin'ny boaty le siramamy carré kely ireny an, hitondra boaty anankiroa Dia Rasoa mba mitondra kafe sy dite amin'ny thermos a, Randria mba mitondra hoe aty moa zany madeleine fa tsy miahy moa dia hoe mofo gasy zara raha hoe mofo gasy mena kely fa mba mitondra gateau kely a, dia zay tsika mba miresaka tsy kibo vida fa le miresaka sy mikibo vida koa lasa amborona fotsiny a dia avy eo aleo dia lasa mandeha. Azonareo ataontsika amizay le izy ary zay avy eo vita ny manifestation a raha ilaina zay moa le izy ny amin'ny ny amin'ny foot izy zay izy amin'ny foot misy ny troisième mi-temps raha ilaina ny troisième mi-temps a ahafahana miady hevitra kely mandrapatonga ny week-end a sy ny latsinainy sy ny talata de asiana ny troisième mi-temps maka toerana re tsika de lasa zay fa de rahampitso ary a any manifestation mihaona salut daholo.